Avec ta ufanucha mni fa panchuna ni fichanjana sfanjana nan vatsabiti ou dani rakutsan pa makafaka politique. Ambulan pejaka ulana ni fa ni tifsina politique apitantana na izai mirinja sem kenja ni apiakacha ni farpiana ni malagasi afana zavani omni sarni vula ravavi. Ny tsifisin'ny politika mazava mikasika ny fitantanana ireny kibontany no mahatonga sehatra tsy mitondra fampandrosoana ary lasa isin'ny fandranana tsokosoko hoy Dany Rakotson mpamakafaka ny raharaham-pirenena manoloana ny fahatratrarana vato sarobidy ateny amin'ny seranam-piaramanidiny vato omaly. Teto amintsika angamba no teto amin'ny firenena efa nisy na reny resaka volamena tratra tany ivelany reny a, efa matetitetika foana ny fisin'ireo vato sarobidy, inona ny tena olana? Lasa ohatrany mangalatra zany le olona mitondra ny entana mivoaka, nefa ny a misy lalàna moa ary ny lalàna ataon'ny fitondram-panjakana no mahatonga anazy hoe misy fetra ny ahafahana manondrana anazy. Rehefa tsy ampy loatra le azo atao hoe liberalisma eo amin'le resaka exploitation miniere na eo amin'ny zavatra rehetrarehetra mihitsy iaraha malala ny olana amin'ny resaka toka gasy, rehefa tsy mazava ny politika, tsy mazava ny lalàna, dia lasa ohatrany ny mpandraraha rehetrarehetra, lasa ohatrany mpangalatra, lasa ohatrany trafiquant daholo. Ka eo tsika ny mila petraka ny fitondram-panjakana mazava tsara hoe te hampanankarena ny vahoaka sy le sy ny fandra anatsarana ny resaka fandrarana ve ny lalàna tokony hipetraka sa lasa manery ny mpandraraha ho lasa trafiquant. Tsy mbola manana ministra raikitra ny ministeran'ny harenan-kibonin-tany hatreto. Ny premier ministra nomisahana vonjimainka ny fitantanana izany taoriany famaitra-pelana ny ministra teo aloha Brice Randrianasolo. Ny tsy fisian'ny ministra io ve no mety anisany mamivana ny fanondranana antsokosoko? Efa 60 taona ny Madagasikara no nanana ny fahaleovantenany. Nanana finiavana mihitsy fe ny fitondram-panjakana nisy hatramin'izay a anatsarana ny azo atao hoe fanjifana amin'ny resaka minera io. Ka tsy ho apetrako andrery angamba n'le zavatra fa misehatra ray manontolo mihitsy hoe matoty ny firenentsika isan'ny firenena faran'izay manitra foana dia zay fitondram-panjakana rehetrarehetra nifanesy teo dia tsy nisy ny mihitsy ny eritreritra hoe andaontsika mba atao mpanankarena ny vahoaka rehetrarehetra mba andao mba atao manankarena ny firenena satria manjarina le lalàna mivoaka eo ara dia natao hifanenjehana. Ka zay no tiako apetraka foana hoe tsy fisian'ny ministra amin'izao fotoan'izao amin'ny toerana io a amiko tsy tokony manakana mihitsy n'le politika mahatsara ny fandrarana amin'ny resaka vato moa ny ravatsa resantsika satria ny continuité de l'état ny misy foana. Manana vato sarobidy maro i Madagasikara, afaka atao fanohitra amin'ny fampandrosoana ny fananan'izany raha ny fanazavana no entiny Dany Rakotson. Afaka mampanankarena amin'ny malagasy ny harenan-kibontany eto amintsika, afaka mampandroso amin'ny Madagasikara. Tadidio fa Madagasikara tsy mandroso mihitsy raha tsy mivahoaka ao aminy aloha mandroso, mila manankarena mivahoaka. Mato ny sehatra iraisam-pirenena mametraka andreny hoe PIB sy richesse par habitant ireny a de satria entina andanjany ireny andanjalanjany ireny manahoana marina ny arenan'le olona tsirairay avy a ary manahoana ny arenan'ny firenena. Ka rehefa tsy ahitin'ny fitondram-panjakana mampanankarena an'le olona tsirairay avy mametrana an'le sehatra na resaka famoronana azy io na resaka ny ihany io a dia lasa hitanareo lasa miandry fotsiny an'le fanampiana avy any ivelany. Betsaka ny fitondram-panjakana moa hatramin'izay ka hatramin'izao no miatehitra an'io foana ary ny ty fitondram-panjakana ty raha tamin'ny hiditra izy tamin'izy nanao propagande ny teny mihitsy hoe tsy hiditra amin'io sehatra ty tsy hoe tsy hiditra ilaina foana moa ny resaka findramam-bola fa tokony mba matanjaka kokoa ny fahefahanao ny azo atao ny valeur ajoutée amin'ny firenena ny vola ampidiry ny hetra ao aminao a noho n'le vola ho alaintsika any amin'ny any ivelany angatahntsika any ivelany. Ka zay zavatra izay no tiako tongavana hoe tsika koa nge tadidio fa akoatra tsika raha ny tena izy amintsika azo atao hoe atao avocation minière tsika fa tsy avocation agricole loatra satria avocation agricole marina fa manana tany lehibe tsika fa azo ampiarahandro zavatra reo. Ka eo no mila jerena foana hoe ny raha ny arena napetraka ny zanahary amintsika eto na nresaka tany io na nresaka ranomasina io na nresaka renan-kibon'ny tany io dia afaka mampanankarena any Madagasikara tsara ary lavitra mihitsy. Raha ny zava-misy atreto dia mbola olombitsy no migoka ny tombontsoa amin'ny fitrandrahana renan-kibon'ny tany eto Madagasikara.